Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny le JT. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsoul manolotra anao ny le JT. Paperline, le choix de votre succès. Faites paix miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma faharoa ny volana oktobra 2024 faly miarabanao tonga soa eto amin'ny fampahalaam-baovao ny le JT indray ny tenako. Ireto indray ary ireo lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Nambarany HCC ho tsy nitombona ny fangatana nataon'ireo loholona izay manameloka ny tsy fanaran-dalàna. Commune Ampolony tamin'ireo nahitana disadisa sy tsy nisina fifidianana hatreto no efa namohan'ireo filakevim-panjakana didy ny hamerenana azy. Iverina mokatra fanafody ara-pahasalamana indray Madagasikara, omena toerana hatrany ny vita avy amin'ny zava-maniry. Raha mpitso no mifarana ny foarifoy eny amin'ny plaza Ampefilo, mbola misy hatrany ireo tolotra sy fihenam-bidy ataon'ireo mpivarotra koa manentana antsika ho tonga maro. Isanao raha itsika atao anatin'ny fampahalaam-baovao ireny rehetra ireny fa atombontsika amin'ny lahionina avy hatrany ary. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fony ny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Nambarany HCC ho tsy mitombona ny fangatana nataon'ireo loholona izay manameloka ny tsy fanaran-dalàna tamin'ny tsy visiana tatitra ofisialy ny fanarahan'ny parlemanta rotota momba ny tokony isian'ny fampiantsoana ireo mpifidy vaventy mialohan'ny fifidianana amin'ny 12 Desambra ho avy izao. Naneho ny heviny manoloana izay didina avoaka ny HCC izay indrindra ny loholona Olivier Rakotovaza mitatitra ny resaka ny fanaovany tamin'ny miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Tsy nahitana taratra tsy fanarahan-dalàna ny fandaniana ny volavolan-dalàna mifehy fifidianana sy mamaritra ny fomba fiasan'ny loholona raha ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Arak'izany, no lavin'ny HCC ary sokajino tsy mitombona ny fitoriana nataon'ireo loholona. Voalaza fa manameloka ny fomba nankantsoavana ilay volavolan-dalàna teny amin'ny anteny meram-pirenena ny ampahefatry ny mpikamban'ny anteny meran-doholona no tarihan'ny senatera Rakotovaza Olivier. Raha ny heviny, manaratsy endrika ny fitsarana eto amintsika ny fanapa-kevitry ny HCC. Ny HCC efa azo anaram-bositra amin'ilay hoe azo raisina fa tsy mitombona. Efa lasa kilalaon'ny ankizy eny amoron-dalana ny teny ohatr'izay satria ny zavatra resana eo anatin'iny taratasy iny hoe ahoana tsy misy fitanana tsoratra no andraisana fanapa-kevitra. Zany hoe zany raha misy fitsarana mitsara tsy misy fitanana tsoratra nataon'ny ampangaina sy ny voapanga fa mivoaka ny didy
zavatra mamelanja ny fitsaram-bahoaka zany fomba fiasa zany ary za mialatsiny zany amin'ny filazana azy fa fitondrana sadasada zany tsy araka ny tokony ho izy nohatrizay. Nitondra ny fomba fijeriny mikasika ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana ihany koa ny bahay politika Norbert Lala Ratsirahonana. Raha ny fahitany azy, mihetsiketsika ny mpanao politika rehetra amin'izao ankatoky ny fifidianana loholona izao. Naneho hevitra ihany koa nefa izy manoloana ny fanapa-kevitry ny antoko HVM tsy handray anjara amin'ny fifidianana ny 12 Desambra izao. Ary de toute manière iny acte de gouvernement iny na conseil d'état tsisy afaka mandravana iny. Zay ny lalàna, zay ny zavatra misy. Tsisy afaka mandravana zany hoe ty décret de convocation ny électeur zany. Na conseil d'état na ny HCC. Amin'ny jurisprudence eran'izao tontolo zao na anao na tsy hainao rehefa mandeha ny fifidianana dia zay manao zany. Fa tsy misy hoe satria anao tsy manao dia tsy ara-dalàna ny fifidianana io. Zay ny jurisprudence zay. Ka raha ohatra hoe tsy hainao zany dia tsy manao fotsiny anao fa ny hafa manao. Zay le izy. Zay tsy hoe eto Madagasikara jurisprudence eran'izao tontolo zao eran'ny Afrika zany. Sy eran'izao tontolo zao mihitsy hoe rehefa mandeha ny fifidianana zay manao, zay tsy manao. Na izany aza andanin'izay amafisin'ny loholona Olivier Rakotovaza fa tsy maintsy hijoro hatrany izy ireo ary vonona hiaro sy hitaky ny tany tandalàna. Repoblika netinety fa tsy fitondrana fahabiby na fitondrana mbolambo. Manao ny ataony zareo dia zahay manao ny ataonay zay tsy hijanona zany. Zay dia tsy maintsy miaro ny tany tandalàna nanomboka tamin'ny lazana ian'izany ka hatramin'ny farany fa tsy ekenay ny fandikana ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ho hitanareo eo foany zanakomby tsy ampianarin-domaniny aty hitanay foana novana azy. Fa commune Nampolo tamin'ireo nahitana disadisa sy tsy nisina fifidianana hatreto no efa namohan'ireo filan-kevim-panjakana didiny hamerenana azy. Famerenana fifidianana izay tsy mbola fantatra na ahatratrarana ny fifidianana loholona na tsia. Azo atao anatin'ity fanadidinina nataony Andriamasy Dodara Ajarinjato ity ary ny mahakasika izany. Ny ampiatrany ireo commune izay namoha ny filan-kevim-panjakana didy famerenana fifidianana. Tamin'ny herinandro teo nambaran'ny filan-kevim-panjakana ny hamerenana fifidianana Andry Faratsio. Fa ny mafisana ny didy izay fa navoaka ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana eto Antananarivo. Raha tsy evana dia kandida avy amin'ny toko MMM no lany tany an-toerana, saingy nisy ona tsy fetezana ka tonga kandida ny RK indray no lany. Ankoatra io dia commune misa 420 no miandry ny famerenana fifidianana kominaly raha araka ny didy navoaka ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana. Misa 9 kosa ireo commune anatanteraka ny fifidianana mpanolo-tsaina noho ny tsy fisiana kandida tamin'ny fifidianana vita amin'ny 20 Novambra lasa teo. Tsy mbola misy resaka mahakasika amin'ny fikarakarana fifidianareo hatreto raha araka nambarana mpampiaka-teny eo anivon'ny Seny Fandro Akotondrazaka tamin'ny antsona finday ny fanaovanay. No hazavainy ny fombafomba izay voalazany lalàna. Mandinika sy mitsara ireo raharaha momba na fifidianana nahitana olana filan-kevim-panjakana. Taoriana moa amin'ny fitsarana misana ady amin'ny fanjakana ny fisiny izany. Na koa taoriana fitoriana ataona kandida na mpifidy tamin'izany commune izany. Alefana ministeran'ny atany ny didy avokany. Anjaran'ity farany no manaika ny voameram-pirenena maleo tena misana fifidianana amin'ny tokony antrono izy ireo volavolana daty hamerena ireo fifidianareo. Noho ny valanaretina Covid-19 izay nampiantona ny fandinian'ny filan-kevim-panjakana ireo fitoriana voarainy, ny ampany tsy finiavana amin'ny fitondrana anatanteraka amin'ny famerena ireo fifidianana, dia commune Maheron-Dropolo no tsy hanana mpifidy vaventy amin'ilay fifidianana loholona atao Amboletra 12 Desambra ho avy izao. Efa nanambarambara ombienimbeny raha teo ny Prime Ministre sy Ministry ny Atatany sy Fitsaram-pahefana fa tsy hisy fiantraikana amin'ny fifidianana loholona io ny tsy fisiana mpifidy amin'ireo commune mbola miandry ny ho famerenana fifidianana ao aminy na tsy. Tonga nandravan-tsenan'olona teny Isotry ny avy amin'ny commune androany atoandro. Araka ny fanazavan'ilay mpivarotra ny aran'izany dia tamin'ny herisetra no nanaovan'izy ireo izany. Mbola amin'ny alatsinainy izao anefa vao mivoaka ny didim-pitsarana mahakasika izay. Feno Ajariana sy Dolphe Rakotoniaina. Tokony ho tamin'ny 12 Ramaraina no tonga tety Isotry ireo iraka avy amin'ny commune Antananarivo Renivohitra androdana ny tsenany Tiranga ity. Andian'olona mitondra fitaovana toy ny marto no tonga tety ary nandrodana avy hatrany ny tsena voalaza fa tsy manara-dalàna.
toandro tokony tamin'ny 1 teo ny zareo ny tonga ny fandehan'io raharaha io misy raharaha efa mandehany amin'ny tribunal izy io ary efa mandehany amin'ny tribunal raha ny tena marina amin'ny latsinainy vao mivoaka ny didim-pitsarana zareo nefa tsy niandry an'izany fa tonga dia nandrava moa izy le commune fananaterana convocation zay dia nanazava hoe zay nge mandohetra sy ny karazany. Efa miakatra eny amin'ny fitsarana ity raharaha ity mbola tsy mivoaka nefa ny didy dia efa niroso tamin'ny fandrodanana ny commune. Jereo fa mandorona fa tsisy mpivarotra ny esorina ety fa ny anay aloha ny esorina ao anatina saintina trano fa tsy eny an-dalana navoaka ny zareo ny entana navoaka ny tsetsony hoe misy very sa ahoana fa ny olona betraka amin'ny tangorona fa ny zavatra miseho ohatrany hoe didy mibe sandry ohatrohatr'izay ny zavatra misy ety. Ahina ny sy ny fandrodanana matetika tahaka izao raha ny fanambarana nataon'ny ben'ny tanàna ny alahady lasa teo andrasana noho izany ny mety ho toy ny raharaha sy izay fanazavana omen'ny fiadidina ny tanàna Antananarivo renivohitra mahakasika izany. Iazo ny faritra atsimo amin'ny alatsinainy izao farafahatarana ireo miaramila manamboninaitra 2 mianadahy izay vao avy navita fiofanana ary navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany. Any an-toeran'izy ireo no ampiatra ny fandrindrana asa amin'ny fandriana fahalemana ankoatra ny tantsorika amin'ny fizarana rano sy sakafo ireo mponina ny atsimon'ny nosy. Lasibatry ny anohanana nanangona ny vaovao mahakasika izay miaro sorojo ravaka sika sambola manana. Nanomboka omaly nandefa anjia miaramila mahery ny 700 any amin'ny faritra atsimon'ny nosy ny ministera ny fiarovam-pirenena ny azo avy hatrany faritra Androy sy Ampanizy ireo. Misy 3 karazana ny iraka ho tanterahany. Tafiditra ao anatin'izay ny fampandriana fahalemana ankoatra ny tantsorika amin'ny fizarana rano sy sakafo ho an'ireo mponina lasibatry ny anohanana any atsimon'ny Madagasikara. Voalohany indrindra miaramila feno azo dia mandray andraikitra izy amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana manampy zany ireo miaramila any an-toerana. Faharoa dia iandraikitra koa izy ireo ny fiarovana ireo ministera hafa miara-miombona antoko amintsika amin'ny fantanterahana ny fitsinjovana ireo namantsika zay any atsimo. Ary fahatelo dia manampy izy ireo amin'ny fizarana rano zay efa niomana ho an'izay izay tompony andraikitra nivony etamajoro ny tafika. Ho alefa natevin-darana ireo miaramila 5 sy 700 nalefa ny atsimo ihany koa izy 2 menadahy izay vao avy navita fiofanana ka nozaraina mari-pakasitrahana. Ny alatsinainy izao izy ireo no hanainga farafahatarany. Zany no atao firosoana sahady mankany amin'ny fanovan-drafitra eo anivon'ny 10 alin-dahy ho fanatanterahana ilay hoe 10 alin-dahy manakaiky vahoaka. Miainga indray zao re diplômé de l'école d'état-major reto apiatra zany fomba fandrindrana asa ao anatin'ny centre opérationnel zany amin'iny ilay atsimo iny. Ianga zareo alatsinainy farafahatarany dia any izy manao ny application zay mbola tokony ataony rehetra. Ankoatra ny lanonana nizarana mari-pakasitrahana ireo miaramila manamboninahitra 2 menadahy natao teto amin'ny SMS sonierana ihany koa ny famindram-pitantanana teo amin'ny talen'ny sekoly ny général de brigade Razavitombo Eli sy ny colonel Rakotomalala Mario izay voatendry ho talemy sanany école d'état-major. Mitohatra ny fampalambavao ny logité ireto indray ary ny actu. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Fa iverina mokatra fanafody ara-pahasalamana indray Madagasikara. Fanafody miisa 13 no vokarina eto an-toerana ao anatin'ny 3 taona ho avy. Omena toerana ny famokarana fanafody vita amin'ny zava-maniry. Feno Ajariana sy Dolphe Rakotomiaina. Tamin'ny taona 2025 nanomboka namokatra fanafody Madagasikara. Nikatona tamin'ny taona 7 ny orinasa famokarana fanafody na ny OFAFA namidy tamin'ny vahiny avy eo ny orinasa. Fanohizana ny asa nataonay teo aloha sambany mba misy gouvernement manohy ny asa nataonay teo aloha ka dia faly voalohany aloha hoe amokatra générique amokatra fanafody hafa ankoatra ny CDO plus izay no tonga amin'raza hoe faly sy ravo ny tenako voninahitra hoany nasaina tonga teto anio. Itondra inona ho an'i Madagasikara ny fahafahana mamokatra fanafody maro karazany atao amintsika izay? Itondra inona? Fahasoavana.
Zay zao souveraineté nationale, le commencement de la souveraineté nationale. Commencement oui satria mbola lavitra ezaka ilay izy. Le korontana lava io na tonga any Madagascar sara amizao 163e mondial. Adireo indice de pauvreté, indice de développement humain manarabaraka zany aloha mba ataontsika ny ampandrosoana an'ity Madagascar ty. Eto Tanjombato nisy ilay orinasa taloha ihany no nanorenana tao anatin'ny 5 volana ity orinasa vaovao an'ny fanjakana ity. No tsy pian'ny minisitry ny fahasalamana fa omena lanja amin'izany ny fanafody nentim-paharazana vita avy amin'ny zava-maniry. Vokatra voalohany navoakan'ny Farmalagasy ny CVO+. Fanafody 30 no ovokarintsika eto amin'ny Farmalagasy ao anatin'ny teloptaona manaraka. Amokatra fanafody generika isika. Koa anisan'izany ny fanafody fitsaboana ny aretina kohaka, ny aretina tosidra, ny areti-kibo, ny antibiotika sy ny vitamine maro samihafa. Ireo fanafody fampiasa matetika eny anivon'ny tompo-pahasalamana na ny CSB2 sy ny hôpitaly dia ovokarin'ny Farmalagasy avokoa. Ary rehefa vokarina eto an-toerana dia mazava ho azy fa mirary ny vidiny ary osahaza ny malagasy. Ny antony dia ananatsika ny akora. Tsy misy intsony zany ny fanafarana akora avy any ivelany fa ananatsika eto daholy ireo zava-maniry rehetra izay ahondratsika any ivelany dia rehefa ahodina avy any ivelany reny voa averina aty Madagasikara indray. Tafiditra anatin'ny fampiroboroboana ny setry ny indostria ity Farmalagasy ity. Tokony ovokarina eto an-toerana avokoa ireo zavatra ilay malagasy. Efa ho avy ihany koa ny orinasa fanamboarana fiara ho atao eto Tanjombato ihany. Eo amin'ny lafin'ny Covid-19 eto Madagasikara indray mihatsara ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Mizotra makany amin'ny fandreseny itsika kanefa mbola nantrateriny izay rehetra nandray fitenenana tamin'ny anjara fotoan'ny CCO Covid-19 androany tolakandro ny tokony mbola hitandremany rehetra mba tsy hidirana amin'ny onja faharoa toy ireo firenena maro any ivelany. Tady vaovaon'ny Andry Lalain'Andriamasy Doda Razanjato. Mihatsara hatrany fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. 7 tranga vaovao hita tamina fitiliana 7 sy valonjato izay natao tao anatina 4 ora farany. Ny ampy 7 ireo sitrana. Tsy nisy ny anana fohy ary ny ena 4 ireo marary maneho fahasarotana, 10 maly ary nidina 20 androany. Na eo aza ny fiatsarana dia samy namerimberina ny tokony hitandremana hatraniny ny profesora Volotina Anta, mpitondra tena ofisialin'ny Covid-19 sy ny dokotera Manitra Rakotorvony tale fampiroboroboana ny fahasalamana androany. Fa ny zavatra hita tokoa mantsy raha amin'ny tanan-dehibe zany resana zao aloha dia manana ihany ny olona fa any am-paosiny. Dia tsy fantatra hoe inona ny tena eritreretina fa tsy apetaka le izy. Na ndray manao an'le izy ihany dia vava fotsiny no saromana dia hita mihitsy hoe fa manomboka asa reraka ve ny saina sa dokotera mbola iresaka ihany ny amin'ity arerahan-tsaina ity ilay rarin-tsaina fa ozy aloha eto hoe ity resaka fitandremana ataontsika tinga ka tsy hoe fitandreman'ilay olona anankiray fotsiny. Azay mahatonga le hoe fahasalamam-bahoaka zany hoe santé publique. Itsika menakavy ny fanohana raha misy vitsivitsy amintsika na maromaro amintsika tsy manaraka ilay fepetra dia samy diran-doza daholo ange itsika menakavy dia hifanometsiny indray rehefa aveo hoe io indray raha fa nisy an'ilay vagy faharoa mialatsiny. Tsy aloha tsy resaka kely ilay afatra fo sady entitra nentin'ny dokotera Manitra mirana satria raha miteny eto foana tsika hoe tsara ny vokatra dia misy ny olona ohatra ny sanatriva ilay mpanahy hoe fa vita zany izy ity dia manao kitoto fa mitombona tsara reny afatra ireny tompoko ary izany indrindra tsy tokony hanaovantsika kitoto satria averina ihany hoe ny fanarahantsika tsakany sy andavany raha mivavah io dia sanatria ny vavanadiny lela ave dia hisy fiovanjavatra indray eto ary tsisy aniry an'izany angambisika dia mitombona tsara ny afatra hoe aza-donoina re ny mitondra amin'ny fotoana rehetra sy eny amin'ny toerana rehetra ny aro vava sy ny aro orona ary ny fanasana tanana matetika amin'ny rano savony
amin'ny faritra 20 mihitsy manerana Madagasikara satria tsika koa rehefa mitondra eto dia misy faly angamba hoe tsy voatonona ny any aminay tsy misy androany miovaova ny taremarika ka ny fahaizantsika mitandrina sy manaraka ny fepetra izay hita hatreto fa mahomby ahafahana misoroka ny fiparitahany indray ty valana retiny ity no ahafahantsika zany miazona izay vokatra tsara izao. Mitotaly 727 ray alina ireo efa sitrana tamin'ireo olona 390 ray alina efa nitondra sy mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus 390 mahery ny tapasitranana. Fa na dia mbola tsy tonga aza ny krizy ara-toe-karena manerana an'izao tontolo izao, isika eto Madagasikara dia efa miaina izany sahady na dia mbola eo ampiatrehana ny krizy ara-pahasalamana ihany koa aza. Izany indrindra no nanosika ireo mpandraharaha malagasy fanometana nanarenana dieny izao ny toe-karena eto Madagasikara. Isan'ny fototra iray lehibe entina mahana izany ny resaka fizahantany. Antsipirim-baovao iarana amin'ny Miss Razafinjatovo. Raha mbola tsy afa-manoatra ireo mpizahantany vahiny, aleo ny isan'ny malagasy no hifanampy anarana tsikelikely ny fizahantany izay anisan'ny mampitotongana ny toe-karena eto Madagasikara amin'izao fotoana, hoy ny mpandraharaha iray ny tafa taminay androany. Izao zany zavatra tsara fantatritsika raha nareo manaraka ny géoéconomique nareo eto tany dia ny crise économique mbola tsy tonga. Fa après une crise sanitaire vao tena isy ny hita taratra ny fiantraikana zany tourisme zany mbola any amin'ny 2022 tsika vao mety isy an'izany hoe relance nefa any amin'ny problème dia zao tsy afaka hikatontsika ao anatin'ny mandritry ny herintaona roa taona fa ny tanjona zany dia mitady stratégie zay. Isan'ny mizaka ny krizy ihany koa ireo trano fandraisam-bahiny. Tsy andro fanampiana avy amin'ny fanjakana nefa izy ireo fa hiezaka hifanampy ka hiarina indray taorian'ireo krizy nandritry ny 9 volana katroka izay. Dia izay no nampahatonga ny hoe nisotona an'ireo hôtely any malagasy. Zany ny resaka patriotisme économique zany nitsodrana an'izy hoe andao anao chaîne dia izay io vao tonga avy any amin'ny faratratsinanana nijery any amin'ny Andasibe ny any nijery eo izy daholo ny hôtely any malagasy dia manao chaîne dia mitambatra satria ny tsapantsika koa fa ny fahefa mividy malagasy koa sahirana daholo ny olona rehetrarehetra. Dia izay anjaran'ny malagasy rehetra indray koa mba miara mifanohana satria mba mifanohana satria raha hikatona daholo ny orinasa mpanao ny resaka fizahantany eto amintsika dia samy sahirana daholo dia izay no nahatonga an'io tanjona fisintomana io. Mpandraharaha malagasy vitsivitsy avy eto Antananarivo araka izany no hiaraka hikarakara hetsika hanomboana ny fitsinjovana ireo trano fandraisam-bahiny niarany faty antoka. Anarina tsikelikely ihany koa ny toe-karen'ny fizahantany eto Madagasikara mandritra ny 3 andro no anatanterana izany any Ambilale Maintso manomboka ny 13 oktobra ho avy izao iarana amin'ireo mpanakanto malagasy ihany koa. Ho an'ny maresaka ny coronavirus any ivelany kosa indray, voan'ny coronavirus ny filoha Amerikana Donald Trump sy Melanie Trump vadiny. Ity filoha Amerikana ity izay isan'ireo tsy nanaiky ny anaovana maska sy ampanao maska ny vahoaka. Nanambara ny itokamonina ao amin'ny Maison Blanche ihany izy ireo fanampanazavana. Le président américain et la première dame. Voatilo mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ny filoha Amerikana Donald Trump sy Melanie Trump vadiny. Ny filoha Trumpiana namoaka izany tamin'ny tweetiny androany. Nambara ny mpitsabo azy ireo fa salama tsara izy mivady. Nofoanina mihitsy ny hetsika momba fifidianana izay tokony atao any Floride androany. Ora vitsy taloha ny voan'ity tweet any Donald Trump ity dia efa namoaka izy fa voatilo voan'ny coronavirus IOP-X mpanolontsaina akaiky azy indrindra. Tafaraka fiaramanidina Air Force One tamin'ny filoha Trump izy io ny talata lasa teo raha niazo any OIAO izy ireo taloha fanatrena tamin'ny candidat Joe Biden ny andro io. No azavay ny filoha Trump fa mety ho avy tamina miaramila na piaro azy no azoany OP-X ny tsy mikaretina. Marina fa manao fikiliana matetika ny filoha Amerikana sy mivadiny. Torak'izany koa reo piaradi aminy hatramin'ny mpanao gazety indrindra amin'izao fotoana fitezam-paritra ho an'ny fampielezan-kevitra ny fidianana filoham-pirenena izao. Tsevina fa ny filoha Trump dia isan'ireo filoha tsy manaiky nanaovana masaka ho fiarovana amin'ny coronavirus. Antony mabetsaka ny olona voan'ny coronavirus any États-Unis, lolarina amin'ny statistika États-Unis izay arahan'i Brésil sy Inde maneran-tany. Qui se rendent sur place ou voyagent avec le président. Raha mpitso no mifarana ny foarifoy eo amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampefiloha, mbola misy hatrany ireo tolotra sy fihenam-bidy ataon'ireo mpivarotra mandritra izany. Vonona ny hanome fahafapohan'ireo mpanjifa hatrany ny Canal 7 Events.
Nahafantarany Canal7 Events hatramin'izay ny voafoy. Efa maro ireo olona nahazo tombony tamin'izany ary efa zatra ny mitady ireo entana ilaina amin'ny hetsika tahaka izao. Maro ireo entana azo jifaina ato amin'ny voafoy. Ny tolotranay aty telefona de produit maro isan-karazany de tately de silicone de cache écran de misy parfum de deo maro isan-karazana koa ny ao aminay. De promotion zany izy aty ho antsika ny tokantrano any ararota fa rapitso ny farany raha vao tsy tonga ny rapitso de tsy mahazo ny promotion avy aty amin'ny élégance nareo na hitady phone mora nareo de aty aminay hitady karazana zavatra maro isan-karazana produit momba ny volo de hitady tately pire koa nareo le tena fitsabona mihitsy ny atsika le mille fleurs de aty aminay koa nahitana zany. Ny zavatra hita ato aminay de tennis maromaro ny ezahana mihitsy ny hoe anisan'ny vidiny tena mora indrindra ny ato aminay karazana Air Force, ny Alexander, ny Air Force zao 50 000 ariary, ny Alexander 90 000 ariary, de misy karazana t-shirt ihany koa ato an'ireo makafy K-pop mividy ray de mahazo ray amin'ny vidiny 20 000 ariary ny vidin'izany. De misy robe ihany koa robe pull indray le izy tsy robe pull moa zany fa robe t-shirt ihany koa 20 000 ariary ihany koa le izy de mividy ray mahazo ray ohatran'le t-shirt teo. Ny hita ato amin'ny standinay zany de resaka décoration avokoa. Sotra PMG ny anaran'ny orinasanay afaka manao personnalisation arak'izao hitantsika zao. Ny tolotranay amin'ity foire foot manomboka amin'ny 10% ka hatramin'ny 50% avokoa ny entana. De eto ihany no ahitanareo anay fa en ligne daholo ny produit anay no mipoitra. Bijouterie unique amin'ny standinay de manao ny asa rehetra momba ny volafotsy, volamena de bijou fantaisie vita amin'ny vato. Manao promotion zay amin'ny bijouterie fantaisie de afaka mandray commande sy ohatr'izany koa. Mbola mitohy rampitsy ny voafoy, tsy ho diso anjarany rehetra na ny ankizy na lehibe na lehilahy na vehivavy. Misy ihany koa ny sakafo ety an-toerana. Andro faharoa ny hetsika karakarain'ny Canal7 Events foafoy mbola ety amin'ny plaza Ampeflo ihany no misy anay. Rapitso mbola mitohy ihany koa ny hetsika. Karazana stand maro ny tety ary karazana entana maro ihany koa toy ny akanjo, toy ny kiraro, ny sakafo, ireo karazana teknôlôjia, misy ihany koa ireo firavaka, ireo solomaso, ireo poketra hita ety daholo izany koa manasanareo ho avy ety fa mbola misy rahampitso 2 ariary monja ny vidividirana. Mbola maro ireo antsika ataon'ny Canal7 Events, mbola manana iray andro isika amin'ny voafoy. Be ireo stand maro ato afapo tsara ianao miodina satria tsy amin'le miodina le mandreraka be fa vao mihetsika kely ianao tonga de mahita ay misy an'izao hitakaketo fanakaikikaiky daholo zay ato tsara be tongava soa aty amin'ny foafoy ety amin'ny plaza Ampeflo miaraka amin'ny Galaxa menay fanfampo ianareo. Tena mbola fotoana tokoa zao anatin'ny foafoy mbola misy ny fotoanantsika rapitso manomboka amin'ny valy eo de efa mivoaty amin'ny foafoy ety de efa tongava sahady mitsidika ny stand numéro 62 ety no ahitanareo kojakoja maro isan-karazany. Rapitso sisa ny foafoy eto amin'ny plaza Ampeflo de araroty fa ahitantsika karazana entana be lehibe ato tsy décoration ihany fa misy akanjo sy ny kiraro rehetra, fitaovam-pianarana. Azadiny mitsidika ny stand 57 ato aminay. Fa isan'ireo niara-ny krizy vokatry ny valanaretina Covid-19 ihany koa ireo mpanao asa tanana malagasy. Matetika mantsy dia ny vahiny no tena maro mpanjifa azy ireny, nefa noho ny fiboana dia tsapa tokoa fa nidina tanteraka ny lanjany. Ankehitriny dia miezaka manarina izany tsikelikely ireo mpandraharaha madinika ary iainga avy any fotony mihitsy ny fanatanterahana izany. Fanadihadiana iarana amin'ny Miss Razafinjatovo. Natsapa fiainan-danja ireo mpanao asa tanana malagasy nandritra izay volana maromaro ny amehana ara-pahasalamana izay. Noho ny tsy fahafahan'ireo vahiny nivezivezy intsony dia tena tsapan'izy ireo tokoa izany satria amin'ny ankapobeny dia ireo vahiny no betsaka manjifa ireny asa tanana ireny eto amintsika. Samiara-ny krizy vokatra izay avokoa araka izany na ireo mpandraharaha na ireo mpanao asa tanana ny fotony manoloana izany.
Niova daholo satria ny akamaroan'ny mpanjifa moa zany dia vahiny daholo dia somary hoe nyantony anaovana an'le événement ity zany hoe relancena an'le izy zany hoe vita ny confinement dia mirelancer an'le ara-malagasy tsikelikely zany izahay fa atao alohan'izay zany ny ara-malagasy efa nandeha foana fa hoe sambitratra an'le coronavirus io tsika dia niova le izy dia mirelancer an'izay ny antony nanaovana an'le événement io juste vita mihitsy ny confinement dia nanao événement zay relancena an'le ara-malagasy. Mba ho tombony ho andrehetra noho izany hiezaka hamelona indray sy hampahafantatra ny tena lanjan'ny asa tanana malagasy ireo mpandrara madinika miainga avy any fotony amin'ny famolavolana azy ka hatramin'ny fampiratiana azy ho fantan'ny olona rehetra ary indrindra natao afaka jifain'ny olona rehetra ihany koa fa tsy ny vahiny irery ihany. Indrindra no concept ny bon plan de COMTG hoe ho atao zany hoe izay ahafahan'ny vahoaka malagasy hanjifa ny vita malagasy. Izay no maha bon plan anay hoe mitady zany izay mandeha any fotony mihitsy dia mitady ilay akora dia miara-miasa mivantana amin'ny mpanao asa tanana mba ahafahantsika rehetra misitraka izany mividiny mirary. Matetika ny mpanao asa tanana moa zany tsy dia mahalala hoe ahoana fomba ampiroboroboana ny asa tanana ataony dia izay zany no tanjonay hoe mba anampy azy ireo amin'ny famoahana ny hatsarany satria hitantsika amin'izao fa tena tsara dia tsara ny asa tanana vita malagasy. Isy ny hetsika fampahafantarana mpandrara madinika iray fa mahay zavatra ny malagasy ary tokony reharehanina sy atosika. Fa tsy mbola mahazo laka eto amintsika ny fandrindrana fiterahana. Mitombo rahateo ny isan'ireo vehivavy sy ankizivavy maty eo ampitondrana vohoka na eo am-piterahana. Lesoka ny tsy fampiresahan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ny mahakasika ny firaisana ara-nofo mitaritra ny akoa ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fandrindrana fiterahana izay natao tany farafangahana atao anatin'ity fanadihadiana ity iandrelaina Andriamasy Dodara Zaranjato. Vehivavy 10 isan'andro no maty eo ampitondrana vohoka na eo am-piterahana na ray volana sy tapany aorian'ny fiterahana. 3 amin'ireo dia zazavavy eo anelanelan'ny 12 ka hatramin'ny 20 taona vokatra ny fitondrana vohoka loloatra. Fahasorotana mitranga mandritra ny fitondrana vohoka sy ny fiterahana no antom-pahafatesan'ireo ankizivavy ireo. Miankely hatrany latsaka ny 12 taona ireo ankizivavy dia efa miroso amin'ny firaisana ara-nofo. Manga fotsiny tsy fahatozona amin'ny fianarana satria vehivavy 3 no mba manaraka fianarana ambony. Vehivavy 4 ihany koa no mba mampiasa fandrindrapiterahana. Olana tsy fandresen-dahatra ireo ankizivavy sy tanora. Rehefa mananjanaka maro vao resy lahatra, toa ny Tema Augustine monina any ampitany farafangana izay 13 taona efa mananjanaka 7. Da vao sambako gn'anazy dia andrasta amin'ny teraka da vao sambako zao anao fandrindrapiterahana. Inona la resy lahatra anao hoe anao an'izay le fandrindrapiterahana zay? Afasivona iteraka sanaka fa fita zanaka. Iaho zany efa mipikira avao fa amin'ny rasazy liva fa tandroany zany izy resaky tamiko hoe misy fanentanana fandrindrapiterahana za mampitaly aty hoe zay za raha ohatra ka hagnano anao nandeha amin'izay afy nandeha aty. Olana amin'ireo ray aman-dreny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana ny firesahana mahakasika ny fandrindrana fiterahana indrindra fa ny ray izay sarotiny sy tsy sahy ny resaka amin'ny firaisana ara-nofo amin'ny zanaka vavy na amin'ny zanaka lahy. Ka ny fanentanana momba ny tanora sy ny reny ny fianakaviana momba ny fandrindrana ara-piterahana dia mila jerevana zany isaky ny faritra ihany satria raha ty aminay amin'ny faritra Atsimo Atsinanana zany dia olana eo amin'ny ray aman-dreny ohatra hoe ny lehilahy zany hoe hiresaka ny firaisana ara-nofo na amin'ny zanaka vavy na amin'ny zanaka lahy. Sosokevitra izy ireo ny tokony hijireny isam-paritra ny fanentanana momba ny fandrindrapiterahana. Tanterahana farafangana ny fankalazan'ny andro maneran-tany momba ny fandrindrana fiterahana. Noraisina lohahevitra ny hoe fandrindrana fiterahana manoloana ny Covid-19. Ny valy alina ny fanadina mpanjakana BEPC ho an'ny
fiadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra mananika ny 150 isan-jato ny tahapahafahana tamin'ity nazombokatra ihany koa ny any Mahajanga faharoa izay manodidina ny 50 isan-jato ny tahapahafahana ary ny atoandro teo no nivoaka ny vokam-panadinana BEPC ho an'ny Toamasina voalohany. CEG iray no nahazo tahapahafahana 100 isan-jato mitatra ny akony izay fanadinana BEPC izay miasorojo ravaka sika sambola manana. Ny tompo ny tahapahafahana tamin'ny fanadinana BEPC raha oharina tamin'ny taondasa ho an'ny farim-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra 930,7 isan-jato izany tamin'ny herintaona ary tamin'ity 250,470 isan-jato. Tsy ahivina fa 7,907 alina ireo mpiadina nisoratra anarana ka ny 5,480 isan-jato amin'ireo no tonga nanala BEPC ary ny 4 isan-jato no tsy nanatrika fanadinana. Maro ny mieritreritra n'izany hoe no ny amehana ara-pahasalamana dia hoe nety nataon'ny fanjakana afaka daholo ny ankizy rehetrarehetra. Fa izaho eto dia mbola manantotrantitra fa matona sina ny fanadinana ary mbola napetraka hoe ny 2 premier trimestre no nanadinana dia nidika izay tena nanadina an'ireo mpianatra ireo ny ministera ny fampianarana ary ny lazaadina izay napetraka dia lazaadina mifanaraka mihitsy amin'izay programma vitan'ny ankizy izay. Izany hoe resaka niveau dia haut niveau ireo ankizy ireo fa izany hoe misy ny programma tsy vita dia izay zavatra izay anaovana karazana repêchage zany na karazana remise à niveau alohan'ny fotoana idirana any an-dakilasy. Niakatra 20 isan-jato kosa ny tahapahafampanadinana BEPC ho an'ny Siskony Tomasina voalohany. Izany hoe lasa 7,7 isan-jato raha toa ka 7,20 isan-jato tamin'ny herintaona. Ny ataontsika ny établissement mendrika indrindra tamin'ity taona ity tato anaty Siskony Tomasina voalohany dia ny batain'ny CG de référence dia nahazo 100 isan-jato. Izy irery ihany ny sekoly nahazo 100 isan-jato teto an-tamin'ny Tomasina tamin'ity BEPC 2020. Mariko eto koa fa nisy candidat anankiroa jamba niatrika ny BEPC, ray ny afaka, ray tsy afaka. Androany tamin'ny iray oratoandro no nivoaka ny valim-panadinana BEPC ho an'ny farim-piadidim-pampianarana Tomasina voalohany. 173 no afaka tamin'ireo mpiadina 7,909. 7,70 kosa no sahala nisy ambony indrindra azon'ny mpiadina. Après examen, vou te falar que era time sai. Não te tsara mjeti, manaraka tsara, di manarapaka. Nazona vokatra ihany koa ny Sisko tao Mahajanga faharoa, manodidina ny 150 isan-jato eo ny tahapahafahana fanadinana BEPC. Ho any amin'ny faritra Toamasina kely indray isika amin'ity vaovao manaraka ity. Ny farana androany ny atrika asa fiofanana ho an'ny fahaiza-miasa ho an'ireo manamboninaitra sy ho an'ireo vonjy-taitra avy amin'ny zandarmarim-pirenena ao anatin'ny faritany Toamasina. Hatsaraina ny fomba fiasa mba ahafahana mampihena ny tahany tsy fandriam-pahalemana. Fanambaovao iarana amin'ny Misa Razavonjatovo eo amin'ny sariny Remy Prudence. Marobe ireo fomba entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana hampiara ny mpitandron'ny filaminana sy ny zandary. Na izany aza mivoatra hatrany ihany koa ny fomba hoentin'ireo jiolahy manatanteraka ny asa ratsiny. Manoloana izany indrindra no mafisina ny paikady ho an'ny zandarmarim-pirenena manokana ao Toamasina. Nanatanteraka fiofanana izy ireo hoentina mongorana sy samborana ireo jiolahy ary hanavotana ihany koa ny takalonaina mandritra ny fanafiana. Ban. Ny tiana pitaina zany dia mivoatra le fomba fiasan'ireo olo-jiolahy reo dia tsy voatery miandry fanampiana avy any ivelany tsika raha ohatra ka misy intervention resaka acte de banditisme lehibe ataontsika fa dia fanamena zay ataontsika hoe technique d'interpellation professionnelle zany hoe misy intervention professionnelle ary reto élément hitantsika ao afara zany dia fa manomboka manao le fiofanana ny hitantsika tandroany zany
tsy hoe zavatra démonstration cours fa reny atao hoe geste élémentaire rehefa manao interpellation Izany paikady vaovao napetraka ny fampiasana ireny alika mpitsongodia ireny. Iarahana izy ireo miasa amin'ny sehatra tsy miankina mba hanarahana trano ireo olona tafapiritsaka. Resaka manao misy prise d'otage dia manao libération ana otage dia misy ny fiaramiasa amin'ny bodyguard amin'ny resaka chien pisteur satria rehefa miresaka grand banditisme zany tsika dia misy foana resaka explosif, misy ny resaka cannabis dia misy ny resaka ataontsika hoe fanarahana an'ireny olona zay mbola misy tsy hita reny. Ka natao zany tandroany zany synchronisena hoe raha misy toe-javatra ohatran'ireny ny trano eto amin'ny fatriny Tomasina dia afaka tsika zany mi-intervenir. Rehefa tena tsy zakany eto amin'ny groupement izy dia tsy maintsy miantso ihany le unité spécialisée avy any amin'ny Foibe tsika. Fanaizana zany ny fiofanana dia tsy mijanona ilay zany fa manomboka hatramin'ny herinandro ity zany fanao fiofanana dia izy lasehontsika teny eto Tamatavy. Manentana ny mponiny Toamasina araka izany ireo zandarmarim-pirenena mba hiantso faranjay haingana raha misy tranga tsy fandriam-pahalemana any amin'ny toerana tsirairay ihany. Ahafahana izy ireo miditra an-tsehatra ao anatin'ny fotoana fohy sy hatongavana raha-potoana eny fotony. Ity dokavatra iarahana amin'ny orinasa Telma ity indray no hoentsika mamarana ny fampalam-baovao amin'ity androany ity. Tongassou à toutes et à tous. Nous sommes heureux de vous accueillir chez vous, chez Mvoul, et vous espérons tous en bonne santé. Nous sommes restés à vos côtés durant ces mois difficiles que le monde et Madagascar ont traversés. Nous avons redoublé d'efforts pour remplir nos missions devenues vitales pour beaucoup. Et je tiens à saluer encore ici l'engagement de nos équipes à vous servir tout en respectant les gestes barrières. Faciliter, rendre plus accessible, plus sûr les échanges financiers à distance, tout cela a pris plus de sens pour chacun. Et nous avons souhaité aller plus loin pour vous soutenir et contribuer à toutes les initiatives solidaires où notre expertise pouvait aider. Ainsi, aux côtés de l'État malagasy et des bailleurs de fonds, Mvoul a répondu immédiatement présent pour distribuer en toute transparence l'aide du programme Tusik Famen à 110 000 foyers dans tout Madagascar. Nous avons également soutenu des actions dans le domaine de la santé, notamment avec e-Doctera et Mtoumadi. Avec Western Union, nous avons pu mettre en place l'envoi gratuit d'argent depuis l'étranger vers le compte Mvoul à Madagascar. Nous avons pu constater un bel élan de solidarité. Merci à tous les amis de Madagascar. Notre réseau de 25 000 cash points a su s'adapter aux contraintes liées aux risques sanitaires pour continuer à vous servir. Je les remercie encore pour leur engagement. Nous avons augmenté nos différents plafonds de soldes ou de transactions afin d'aider les petites et moyennes entreprises. Vous avez eu besoin d'un coup de pouce? Et avec Mvoul Avance, nous avons répondu présent, en octroyant déjà plus d'1 million de prêts, immédiatement disponibles sur votre compte Mvoul, toujours sans garantie. Comme vous l'avez constaté, nos habitudes ont changé avec la pandémie. Les services de livraison à domicile, les drives des supermarchés, les JP sur Facebook, le e-commerce a explosé à Madagascar. Consommer sur le net et payer par Mvoul est devenu un réflexe commun. Merci de votre confiance. Nous allons aujourd'hui être encore plus innovants, encore plus audacieux pour vous accompagner. Et si maintenant, le monde entier acceptait Mvoul? Le monde change. Aujourd'hui, tout le monde est à distance ou chez soi. Et à la maison, je peux tout faire. Regarder Netflix, me faire plaisir, entreprendre, m'éclater, garder la ligne. Liez simplement votre compte Mvoul avec votre carte Visa, une carte internationale sans engagement, sans compte bancaire, sans frais mensuels. Disponible dans tous les Telma Shops. Parce que le monde continue de tourner, le monde entier accepte Mvoul. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Révolutionnaire, n'est-ce pas? Aujourd'hui, nous sommes plusieurs millions à pouvoir disposer d'une carte Visa internationale sans obligation d'avoir un compte bancaire, simplement grâce à notre compte Mvoul. Mais la carte Visa Mvoul, c'est quoi? C'est une carte de débit international, sans engagement. Vous n'avez pas besoin de souscrire à quelque abonnement que ce soit. Sans frais mensuels, la carte est facturée à l'usage uniquement. Vous ne payez que si vous l'utilisez. Comment l'obtenir? Pour tous les clients Mvoul, elle est disponible auprès des 75 Telma Shops dans tout Madagascar à seulement 20 000 arrières. Pas encore client?
souscrivez à Mvoul en Telma Shop au moment de l'achat de votre carte. Quels sont les usages possibles? Comme toutes les cartes Visa, on peut l'utiliser à Madagascar comme à l'étranger. Personnellement, vous pouvez réaliser des achats en ligne, payer des abonnements Netflix, Amazon Prime ou autres. Faire des retraits partout dans le monde sur les milliers de DAB acceptant Visa. Un usage sécurisé et facilité pour les voyageurs à l'étranger. Désormais, vous n'avez plus besoin de faire de change à l'avance. Votre carte Visa Mvoul suffit. Pour les professionnels, avoir une carte Visa Mvoul internationale, c'est la possibilité de se fournir en marchandises ou en matières premières partout dans le monde simplement. Vous avez des enfants qui partent à l'étranger, ouvrez-leur un compte Mvoul, liez une carte Visa Mvoul. Après chaque dépôt que vous ferez sur son compte Mvoul, votre enfant pourra immédiatement utiliser la somme déposée avec sa carte. Aujourd'hui comme demain, Mvoul vous accompagne dans le développement de vos activités en simplifiant tous vos transferts d'argent nationaux et internationaux. Les Malagasy ont choisi Mvoul et maintenant, le monde entier accepte Mvoul. Fatahaka ny mahazatra dia hoentina ampahafantarina antsika hatrany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso ary avy hatrany ary. Paperline, le choix de votre succès. Voatombokantsika avy hatrany ny faritany nantsiranana indray ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ho amin'ny faritra Diana sy Sava dia ifandimy ny rahona sy ny masoandro, mahatratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha raika amin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Orana manify no andrakotra ny tontolo andro any amin'ny faritra Boeny, Melaky, Betsiboka. Na dia izany ara dia hafana ny andro satria ifandimby ihany ny rahona sy ny masoandro, mahatratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Sofia, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 30 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ary arahin'orana malefaka ihany koa any amin'ny faritra Laotra Mangoro sy any Antsinanana, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 30 kosa ny maripana ambany indrindra ny Laotra Mangoro. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Nalanjorofo, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 kosa ny maripana ambany indrindra. Isy orana manify ihany koa andrakotra ny tontolo andro eto afovoantany, toy ny any Bongolava, Analamanga ary Vakinankaratra, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 kosa ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any faritra Itasy, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ary arahin'orana malefaka ihany koa ho amin'ny ireto faritra manaraka ireto: Amoriny Mania, Matsatra Ambony, Iorombe, Vatovavy Finany, Atsimo Atsinanana. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 30 kosa ny maripana ambany indrindra. Orana manify no andrakotra ny tontolo andro ny Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 kosa ny maripana ambany indrindra any Androy. Dia izay ihany koa no manakatona ny fampahalam-baovao amin'ity andro an'ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mitohy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina, ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, Tilcor, Nuljanoni, Le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté Le JT. Vous le valez bien.
mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trano ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy nikojakojana ny moteranao Shamsolobe Oririka, ilay fanta-daza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsol manolotra anao ny logité. Fety be miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny logité. Techno expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny logité. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny logité. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté logité. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM.